Izay miaro anao. Faly miarahaba antsika tsirairay avy indray hatratra izao alakamisy maraina fahavalon'ny volana mey izao. Manona fahasoavan'ny Tompo aminao ihany koa izay manaraka tsy tapaka ny fandraisana ny tenin'Andriamanitra eto. Ny irina dia ny afahanao mitombo fahendrena ary koa hitombo finoana fanarahana ny Tompo. Alohan'ny hidirantsika ny amin'ny mofon'aina anio dia hivavaka isika. Ry Andriamanitra tsara indrindra izay an-danitra ô, mbola faly izahay miantso ny anaranao anio. Misaotra Tompo ô satria avy aminao ny aina. Ny Fanahinao Masina ihany koa no mbola mitaona anay eto mba hahafahanay mahafantatra ny fahamarinana ary irinay tokoa raha mba ho resy lahatra ny fon'ny tsirairay avy eto. Ampio izahay mba hitombo mandrakariva ny fanarahana Anao ary hiala amin'ny fahazaran-dratsy rehetra ihany koa. Amin'ny anaran'i Jesosy, Amena. Lohateny mofonainantsika androany dia manao hoe Ny famelezan'i Satana. Alaina amin'ny Matio toko faha-15 andininy faha-9 manao hoe, Koa foana ny ivavahan'ireo amiko, raha mampianatra ny didin'olombelona ho fampianarana izy. Amena. Niasa tao amin'ny tontolo ara-pivavahana ny fahavalo mba hamitahana ny olona sy hanao an'izay inoan'izy ireo fa tsy ilaina ny mitandrina ny lalàn'Andriamanitra. Manana traikefa lehibe izy amin'io lafiny io satria efa taonany maro no nanaovany an'izany, nanomboka tamin'ireo ray aman-drenintsika voalohany izay nampiasany ny heriny izay mamitaka nitaomana azy ireo tsy hatoky an'Andriamanitra. Raha vitany mantsy ny manakana ny fanahin'izy ireo tsy hankeo amin'Andriamanitra, dia hahomby izy. Nahafinaritra an'i Adama sy Eva izany, ny mba ho tonga an'Andriamanitra, ho tonga Andriamanitra mihitsy azy, dia noho izany dia resin'ny fakam-panahy izy ireo. Nahatsapa toa nahazo tombony lehibe ny olombelona noho ny fahalalany ny tsara sy ny ratsy, saingy tsy takany mihitsy ny tanjon'i Satana. Tsy takany fa latsaka ao anatin'ny fandriny izy ireo rehefa manova ny lalan'Andriamanitra. Fantatry ny fahavalo fa raha azo azo afehezina amin'ny alalan'ny fifanarahana ara-politika ny fiangonana dia azony taomina ihany koa iray amin'izao tontolo izao ka amin'izany no anekeny an'i Satana ho filohany na dia tsy amin'ny fomba mivantana aza izany. Hanohitra ny fitondram-panjakan'ny lanitra ny fahefan'ireo didy izay noforonin'ny olombelona ireo. Vokatry ny asa famitahana nataon'i Satana dia tratrany tao amin'ilay tontolo milaza ho kristiana ilay tanjona nantenainy izay hotratrarina tany an-danitra, dia ny fanafoanana ny lalàn'i Jehovah. Nezahany noravahana tamin'ny alalan'ny fahefana romana ilay tsangambato fahatsiarovan'Andriamanitra, ary ny azy manokana kosa no natsangany mba hampisaraka an'Andriamanitra amin'ny vahoakany. Efa nihataka tamin'Andriamanitra ny tontolo protestanta ankehitriny, tamin'ny nanekeny ihany koa an'ilay Sabata sandoka. Tsy misy n'inon'inona ao amin'ny lalàna masina manamarina an'izany fomba fanao izany, na dia tendron-tsoratra anankiray aza. Kanefa, amin-kafanam-po no ilazany fa tokony hohadinoina hozy izy ary hatao tsinontsinona, hitsakitsahana ilay tsangambato fahatsiarovan'ny Tompo izay nomena hatramin'ny famoronana, ary ny andro voalohany amin'ny herinandro kosa hozy izy no tokony hasolo azy. Tsy misy. Mandratra lalina ny fon'Andriamanitra toy ny hoe manao tsinontsinona ny androny masina izany ka manolo an'izany amin'ny Sabata sandoka, izay tsy ahitana mariky ny fahamasinana na dia kely aza. Nomen'Andriamanitra an'izao tontolo izao ny Sabata mba ho andro miavaka hanehoam-boninahina ny anarany ary hahatsiarovantsika ihany koa fa noforonin'Andriamanitra tahaka ny endriny isika amim-pitiavana fa tsy avy amin'ny kisendrasendra na ny fivoaran'ny zavamaniry sy ny rajako izay eritreretin'ny sasany fa tena avy aminy tokoa isika. Enga anie izany tenin'Andriamanitra izany mba hahatonga antsika hahatsiaro mandrakariva fa zava-dehibe eo amin'Andriamanitra isika ary mba ho tanteraka hoe olony tokoa anie isika amin'ny fanatanterahana ny baikony. Amena. Ry Andriamanitra tsara indrindra an-danitra, mbola misaotra Anao izay ny amin'izany teninao izany. Ampio izahay Tompo mba handray fanapahan-kevitra tokoa ny amin'ny fanarahana Anao, ny amin'ny fanarahana ny teninao, ny amin'ny fanekena ny maha Anao Anao. Mba. Fa ho Andriamanitray amin'ny fahafenoana tokoa anie Ianao fiainanay. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amena. Miaro.